Dia faly miarahaba nareo rehetra indray, tonga soa tsara eto amin'ny chaîne androany. Dia joyeux Saint Valentin daholo nareo rehetra rehetra. Mbola amin'ny herinandro ny Saint Valentin fa manao vidéo, manao tutoriel alohan'ny Saint Valentin amin'izay afaka manao practice nareo, manao mipratike nareo a, dia amin'izay mba misy zavatra ho atao rehefa tonga ilay fotoana. Dia ity izany a no tutoriel na fampianarana izay ataoko androany a. Somary exotique kely ilay izy satria ilay volo ondulé. Saingy mboatra volo aho fa najanoko amin'izao ilay volo fa aingana mba tianareo ihany na dia izany ary. Dia ohatra izao izany ny tarehy a, ny maso a sy ny molotra. Produit vaovao ny ankabeazany nampiasaiko a, dia aingana mba hahafinaritra anareo ilay izy. Dia raha ohatra izany ka liana amin'ity look ity ianao dia andao avy hatrany hijery anazy. Dia efa misy crème hydratante izany amin'ny tarehiko amin'izao a, Nivea Soft no nampiasaiko. Dia mazava ho azy efa madio ny tarehiko a, dia efa vita ny volo maso. Dia atombontsika amin'ny fond de teint izany ilay izy a, dia ny fond de teint angamba tonga dia apetrako eo amin'ny sisin'ny écran ny anaran'ny zavatra ampiasaiko, dia amin'izay tsy ela be ilay vidéo fa mampiasa fond de teint. Dia beauty blender no ampiasaiko a, tany amin'ny Rossy cadeau izany ity fa tany amin'ny Rossy no nividianan'ilay namako anazy a, fa betsaka ny beauty blender afaka vidianao n'aiza n'aiza. Ohatra ny éponge kely izay fotsiny ilay izy, éponge fotsiny io a, dia io no ampiasainao izany a raha manana brush ianao, dia brush ampiasaina ihany koa fa io izany aloha ny ampiasaiko. Izao izany no fanandramana, dia alaiko ilay fond de teint a, dia ataoko amin'ny ambadiky ny tanana ohatran'izao. Manina ilay izy ny atao ambadiky ny tanana? Atao ambadiky ny tanana ilay izy a, satria ny ambadiky ny tananao iny a madio kokoa noho ny felatananao mazava ho azy. Dia amin'izay koa ianao tsy mandany produit be dia be a, fa hitanao eo tsara ny abetsahan'ilay produit ampiasainao izany hoe ay izay dia efa ampy na mbola tsy ampy fa ampiana kely. Ohatrany safa ihany ilay izy ka. Dia ny mahatsara ny éponge izany a, raha manana potoana tsara ianao indrindraindrindra fa raha olona manana peau somary maina, dia tsara mihitsy ilay éponge. Éponge mando izy ity fa tsy hoe éponge fotsiny akory, éponge mando izy ity a no ampiasaiko. Dia ny fampiasana anazy izany ohatran'izao fotsiny, ahoana ilay izany, atosika eo amin'ny tarehanao fotsiny izany ilay éponge, dia iny no manafangaro an'ilay produit amin'ny tarehanao a, sahala amin'izao. Fa raha ohatra moa ianao ka hoe vao manomboka manao makiazy a, dia tsy zatra an'ilay éponge, dia tsy manina mihitsy ny afasa afaka mampiasa pinceau ianao. Pinceau moa izany ilay izy raha miteny français, fa zatra amin'ilay miteny anglais a, dia brush foana no lazaiko, brush. Dia tsy voatery hoe éponge ohatrany ity no ampiasaina raha ohatra ka hoe ti hampiasa éponge ianao, fa misy éponge spécial ho an'ny tarehy mihitsiny a. Ohatra zao ohatrany tony izao fa fotsifotsy, afaka vidiana any amin'ny grande surface a, dia ireny koa afaka ampiasainao ametrahanao ny makiazinao. Dia raha ohatra moa tsy ampy ilay izy fa hoe mbola misy kely mba tianao mbola kovrena, dia ampiana kely ilay izy. Aloha ampiana kely tsy izay be tsy andraofana, izay foana ny makiazy izay. Aloha ampiana kely a, tsy izay betsaka loatra dia tsy hitaziavana azy. Dia hiditra amin'ny bronzer tsika, ny natao ny ilaina amin'ny bronzer izany a, dia mba raha ohatra ianao ka be takolaka be ohatra anahy ohatr'izao indrindraindrindra, dia ny mampiseho an'ilay taolany eto izany a, dia mampiletika an'ity ity amin'ny tarehy eto. Tsy raha tsy tia manao bronzer ianao a, tsy voatery manao bronzer. Dia ny produit ampiasaiko eto izany a, poudre ohatr'izao, dia napiako nasiako kely fotsiny ity, dia ampiasa an'ity brush avy amin'ny ULF ity a, somary matsokotsoko izy a, dia izay ny mahatsara anazy anaovana ilay bronzer a, satria tonga dia miditra eto. Misy ity a, dia poudre avy amin'ny Bare Mineral, poudre fanao amin'ny tarehy rehetra izy, amin'ny tarehy manontolo izy ity fa ampiasaiko amin'ny tarehiko anaovako bronzer satria somary
trop loatra ny tsy koloraka mihitsy le izy fa somary mainty loatra matroka loatra dia nanaovako bronzer nanaovako anazy dia mety tsara. Zao ny programa anareo amin'ny Saint Valentin, anao dine au chandelle ve sa de hijery cinéma ve sa inona programa anareo? Ataoko somary betsabetsaka le izy amin'izay hitanareo tsara hoe aiza misy an'le izy. Eo zany de tsy atao lavabe aty ambany aty akory fa eto am'le misy an'le nify eto no mijanona. De raha ohatra ka mila hoe estompena le izy, zany hoe mila afangaro le kolera fa ma raha ohatra hoe izao hoe trop be loatra ohatran'izao a de le broche ampiakarina miakatra zany ny estomparin'le izy fa tsy ampidinina satria tia mila madio tsara mihitsy ny linina iny ambanin'le bronzer. Ampiakarina kely aty amin'ny misy ny volomandady ampiakarina aty amin'ny misy ny volomandady aty le izy a de amin'izay tsy ohatran'ny hoe manao masika ianao am'le fond de teint anao raha ohatra ka tsy bien estompé le izy, raha ohatra ka tsy voafangaronao tsara zany le izy a de asiana bronzer kely ohatra izao de amin'izay mba naturel kokoa le izy. Ie, ampy angambo'izay ny fanaovana bronzer a, tsy voatery atao parfait be iny fa tiany mahalala anao foana ianao na tsy parfait ary ny makiazinao de hiditra amin'ny hiditra amin'ny pommade zany ampiasaiko ito couleur ito ohatrany somary grenat zay le izy de ampiasan'ity broche vaovao ity a avy amin'ny ULF small stippling brush avy amin'ny ULF a ohatr'izao le izy de somary tsy de be volombolony aho a de amin'izay tsy maka produit betsaka loatra le izy de ty broche ty a fampiasa amin'ny tarehy iray manontolo fa satria tsy tiako betsaka loatra le blush ampiasaiko a pomety ampiasaiko de ataoko somary ito no ampiasaina anazy de ampiako tsikelikely le produit. Aza manahy rehefa misy trop be ohatra zao ndray le produit fa efa hainao sady amin'izay no manamboatra anazy tsy mikoropaka mihitsy fa makafy tsara de vita izay rehetra izay a de anao ny highlight amin'izay tsika de ny highlight ampiasaiko a de ny age rewind ny Maybelline illuminateur izany izy le izy illuminateur de efa misy produit eo de tonga de amboariko fotsiny manao triangle kely a eto ambany masoko eto a antiserina ozy izy ty fa tsy hitako loatra hoe inona no antiserina anazy fa ohatrany tsy antiserina akory le izy fa illuminateur fotsiny ny tena izy satria tsy de tena manakona serina loatra de ohatrany éponge kely koa ty fampiasa fametrahana le produit ty de tsara. Inona moa ny antony anaovana ny illuminateur eto amin'ny orona sy eto amin'ny vavy eto? Ny antony a de ny au contraire an'le bronzer teo ny bronzer manakona sy mampiletika an'le tarehanao de ny illuminateur indray a mamoaka ny zavatra rehetra izay mila hivoaka izay tokony hivoaka. De ampiasa brush vaovao indray a brush pinceau vaovao indray a fa amin'ny ULF izy tia de ny flawless concealer brush de ataoko boribory tsara ohatra izao zany le izy manafangaro an'le izy a boribory ny ataoko anazy a amin'izay a tsy mihetsiketsika le produit fa eo amin'ny tokony ho izy ihany fa sady miestompe an'le izy a na manafangaro an'le izy tsara ako amin'izay. Ok de illuminateur le izy de hitanareo tsara mihitsy ny fahasamihafan'ny ambany masoko teo sy ny amin'izao
Fa amin'ity produit ity mila miasa haingana kely satria mora maina izy ity. De mila atao malefaka tsara ny tanana rehefa mampiasa, rehefa manisy manafangaro produit eto ambany maso eto na zavatra ohatr'izany a, satria malemy be ny hoditra ambany masonao io, izany hoe sensible. Tsara be ity brush ity. Brush pinceau ity vao androany nampiasaiko anazy dia tonga dia mivoaka tsara. Ao tsara mihitsy. Dia ilay eto izany tsy voatery asiana an'ity eto fa tiako aseho anareo fotsiny hoe mila madio be ohatr'izao izany eto ambany eto raha ny tena izy, fa asoroko ity izao fa ohatrany fotsifotsy be loatra, tsy manaraka an'ilay anina ny tarehako. Anisy fond de teint eo ambonin'ilay cerne an'ilay tokony ho tapenako. Eny ary dia vita izay ny tareha a, izao izany tokony ho voavoakany a, dia hiditra amin'ny maso avy hatrany. Ok, vita ny maso ilany a, tsy dia nampoziko smoky be ohatr'izao ilay izy, mais bon, izay izany aloha voavoakany amin'ilay palette nampiasaiko a. Dia na ohatrany io izany tsika amin'ny maso anankiray. Ny palette ampiasaiko dia ny Sephora dito a miaraka amin'ny album anankiefatra ilay izy, izany hoe palette anankiefatra miaraka amin'ilay izy a. Dia tia ny nude eye. Ay fahalohan'ny ampiasantsika anazy a dia ampiasa base izany tsika na eye primer. Dia eye primer avy amin'ny Sephora ty ampiasaiko ty a. Dia alakely ohatr'izao fotsiny a ilay produit. Dia apetrako amin'ny maso, gouty masoko iray manontolo. Ok, dia vita izay dia asiako an'ilay couleur numéro 3 amin'izay izany a amin'ny masoko. Gouty maso iray manontolo mihitsy ny asiana anazy a. Sahala amin'izao. Vita izay dia maka brush na brush maka brush madio a, dia estompena fotsiny eny amin'ny sisiny, izany hoe afangarona eny amin'ny sisiny a, takosenina eny amin'ny sisiny a, mba tsy ho trop be ilay couleur, mba hadiodio izany ilay couleur. Dia ny estompena anazy a dia eto amin'ilay toerana fihaonan'ny masonao sy n'ilay sy ny hody masonao, izany hoe ny taola masonao, izany hoe ny creux n'ilay misy creux kely iny izany. Eny, ny tokony misy ny brushnao a na pinceau. Vita izay a, dia apetitra ny couleur manaraka tsika. Dia ny couleur ny loko numéro 4 izany a no ampiasaiko indray eto. Dia ataoko eto amin'ny etalona maso eto izany ilay izy. Dia ampiakariko kely, izany hoe eto amin'ilay misy mivoaka ny taille masonao iny, dia amin'ilay misy mivoaka ny taille masonao iny ataonao ilay izy a, dia ampiakarina. Afaka atao amin'ny tanana ve ny tanana no mety kokoa. Ampiakarina kely. Vita izay dia maka pinceau anankiray vaovao indray ianao a, dia ny loko numéro loko numéro 2 no alaina. Dia ataonao amin'ilay misy an'ny creux rehetra, izany hoe misy ataonao eto izany eo amin'ilay fihaonan'ny maso, ny hody masonao sy ny taola masonao. Nasehoako teo no asiana an'ilay numéro 2, izany hoe crease ny anaran'ilay izy, fa sura tsy haiko ny anarany amin'ny teny français. Dia ataonao io izany ilay couleur eo amin'ilay creux eo. Dia aza adino hatrany ny estompe na ny manafangaro tsara an'ilay loko. Sahala amin'izao. Ok, vita izay a, dia maka pinceau anankiray indray ianao a, dia ilay couleur ilay loko numéro 1 indray no alaina. Sy
sahala amin'izao a, manao vy kely amin'ny pinceau anao eo ianao, de apekazo makaty, manao an'ilay vy kely, tsy atao mihoatra an'ilay efa ilay loko efa eo ambany io, de iny fotsiny no manao miakatra kely eto ianao, tsy atao miakatra be aty amin'ilay efa misy an'ilay loko teo fa eto amin'ny sisiny eto fotsiny. Asiana an'ilay izy, sahala amin'izao, de fenoina kely fotsiny iny amin'ilay misy an'ilay vy iny a. De maka an'ilay numéro izay tsy mbola nampiasaintsika mihitsy tsika, de ny numéro 5, de io a no alaina de atao eto ampovoan'ny maso eto. Tsindrihina amin'ilay hody maso fotsiny izany ilay izy, atao amin'ny eto ampovoany eto. De vita izay rehetra izay a, de stompinao kely indray aloha izany aloha ny sisin'ilay izy a, tsy eo amin'ilay kiso intsony misy ny brushinao amin'izao fa ety ambony ety mi stompe an'ilay sisin'ny loko rehetra mba tsy masika be loatra ilay loko. Asiana ilay loko numéro 4 izay natao teto a eto ambanin'ny volomaso, highlight ny volomaso iny izany, ohatr'izay koa ny ilany. De hiditra amin'ny eyeliner amin'izay izany tsika izao. De ny eyeliner izay ho ampiasaiko dia eyeliner avy amin'ny Sephora ihany koa izy ity, waterproof ilay izy izay no tena itiavako an'azy, de avy any amin'ny Sephora izy ity a. De ny loko izany a de matte black. Alainao ilay lohany iny a, ataovy maranitra tsara, de akombonao masonao, de ito izany ito ambanin'ny volomasonao ito izany tianao asiana an'ilay couleur. Miadana tsara mihitsy iny ianao manao an'azy raha ohatra mbola tsy zatra. Misy koa ny olona maka an'ilay masonao ohatra izao de iny hody masonao iny izany asiana an'ilay izy, fa ny anahy efa mahazatra anahy ilay izy de tonga de ataoko ohatra izao fotsiny. De tsy maninona raha misy mihoatra kely satria tsintsika liquid eyeliner indray a mivelany ao. Eto ambany indray a, apetraka eto ny tananao a, de atao ohatra izao, ahiratra tsara ny maso, ok? Izany hoe ity tanana ity sady manao ny équilibre no misintona kely an'ilay izy, tsy misintona be akory fa misintona kely an'ilay izy ohatra fotsiny mba ahafahan'ilay crayon manoratra, ok? De anisy liquid eyeliner indray tsika, avy indray liquid eyeliner, tsy liquid eyeliner, liquid eyeliner. De liquid eyeliner izay ampiasaiko dia avy amin'ny NYC. De mahafinaritra anahy amin'izy ity a de le brush pinceau any a, pinceau fa tsy ohatra ny marqueur. De ny fanaovako anazy zany ity izao izany a manaraka tsara an'le eyeliner eto ambany a, de miakatra kely makany fotsiny de ataoko ohatr'izay koa izany ity. De gaga ny olona fa maninona no sarotra be aminahy foana mampiasa liquid eyeliner. Ny gasy, misy ny gasy sasany koa ohatra izay a, efa le volomaso efa miolana de manakona an'ilay zavatra tiako atao izany le volomasoko ny tena marina, de izay mahatonga le somary sarotra aminahy mampiasa liquid eyeliner. Misy malagasy sasany mitsokotra be mihitsy ny volomasony de tsy problema anazy mihitsiny a ny manisy an'ilay izy, fa ny anahy izany a sarotra aminahy izany ilay izy, de tsy maintsy mila mipratike. Fa raha olona tsotra volomaso ianao tsisy ninina manakana mihitsy ny fa tonga de lasa izao.
Okay, dia rehefa vita ilay izany dia ohatra izao, ohatrany hoe cut eye na maso tsaka zany fiantsoan'ny olona anazy. Dia farany a, dia hiditra amin'ny mascara tsika. Dia mascara ampiasaiko androany koa dia avy any amin'ny Sephora. Tsy waterproof aloha izy ity fa régulier full action ny anarany. Dia izay izany ny amin'ny maso. Dia hiditra amin'ny faranintsika molotra ilay izy a, dia asehoko anareo ny finition avy eo. Ok, dia farana koa amin'ny lokomena izany ilay izy a, dia ny lokomena ampiasaiko dia lokomena avy any amin'ny Chanel. Lola ny anarany a, nude ilay izy dia asiako gloss kely fotsiny eo amboniny a, gloss avy any amin'ny CoverGirl. Candylicious ny anarany. Dia ireny ny mila tadidiana koa rehefa manao makiazy a, raha ohatra ka efa smoky ny maso ohatran'izao anazy izao, dia ny molotra mila atao tsy mitabataba izany hoe mila atao nude izany, nude ny molotra. Somary mangirana loatra ilay molotra dia tsy tiatiako loatra, dia akamosoara fotsiny aho dia ataoko ohatra izao. Ok, dia amboarina fotsiny amin'izay ilay izy avy eo. Dia izao izany aloha ny look farany. Dia ho ataontsika exotika kely angamba aloha izany ity look ity, satria isaky ho ataoko ny voliko fa ohatrany mahafinaritra anahy ilay izy ohatra izao, ohatrany mety amin'ilay makiazy. Dia bon, izao izany ny finition an'ilay izy a, ohatran'izao ilay maso, ilay tarehy sy ny molotra. Angamba ajanoko ohatra izao ity look ity fa dia tsy haiko hoe tianareo ve ilay izy sa tsy tianareo. Lazao anarana afa-po raha ohatra ka misy fanontaniana dia aza adino ny mamela anazy eo ambany ao. Dia vidiandraisany aloha ny androany zareo a, tia ny look ity izany ny finition. Dia misaotra betsaka anareo rehetra ny naharitra hatramin'ny farany a, somary lavalava ilay video fa inoko fa dia nahafinaritra anareo ilay izy a, mba nianatra zavatra kely nareo na dia kely fotsiny ary tanatin'ilay video. Dia misaotra betsaka anareo a nijery a, dia aminaraka indray veloma daholy, dia joyeux Saint Valentin daholy eo veloma.